Coucou, coucou, coucou. Avy indray Lisene. Coucou, coucou. Amin'ny 12 tôbily tonga. Amin'ny 12. 30 minutes foana anaovako direct teto. Aminitsoa. Blandine matory. Leran'ny fatorian'ny Blandine zao io. Ok ary, tsy tazona antsika ela moa fa mbola andeha hanao service koa. Misaotra antsika rehetrarehetra mbola mankafy an'i Lucien any amin'ny page-ny, amin'ny compte-ny, page moa efa mahazatra antsika, Kadama mitady vola tsy kivy. Nisy moa publication izay nataoko omaly, non afakomaly, ialako tsiny hoy aho hoe nisy zaza nandositra teo amin'ny aeroport, de niangavy anahako ny agence-ny ny public an'iny sariny iny, de maro moa ny tambazotra, ny titi sy ny retraretra, tsy olana ny lycéenne zany efa rano fisotrony. Efa rano fisotrony zay, ninoninona zay ataonareo tambazotra ny commentaire sy ny rehetra rehetra, efa rano fisotro zay zavatra zay. Fa tsy maintsy mi-rejoindre compte foana moa za chaque fois vita ny zavatra izay nataoko. De ny mbola nisy koa moa omaly iny le publication hoe efa niasany amin'ny patron le zaza fa aza alaina baraka ohatran'izao ohatran'izao. Non. Eto aho no manazava anazy amizay hoe antsipiriany tsikelikely. Tsy afaka mamaly bonjour sy ny rehetra rehetra fa tonga de efa alefako ny resaka de isika amizay no manina mandray afaka mametraka fanontaniana sy ny rehetra rehetra amizay teny izay ataoko eto fa tsy tohanana izay manao ny heviny, tsy tohanana koa ny mirikarika, efa mazatra ny lycéenne zay mirikarika amin'ny Facebook zay, mazaka izy koa mazaka tsara, mazaka izy. De ny fanazavana ny zaza iny a, tonga izy tamin'ny fakomaly a, niditra teto Oman. Ny défaut voalohany a, ny agence izay nandefa anazy, satria ianareo tsy mahay manontany ianareo any hoe iza ny agence-ny. Ny agence nandefa anazy a, Gaita. Nahazo visa le zaza tamin'ny Gaita, nahazo visa, na ny visa, nisy patron zany taty nitady mpiasa tamin'ny mpiasany, de nomeny mpiasany any Gaita le zaza, de navoaka le visa, or nefa le billet mbola tsy nitapany le patron-ny le nahitavana anazy taty. Le zaza amizay nefa efa nalafo ny Gaita koa tamin'ny agence hafa, de navandesany le tato hoe annuleo le visa-nareo fa efa nahazo visa tantany hafa le zaza. Ni-cancelena le visa tato amin'ny patron-ny le nazahoany tato amle mpiasa zany le nitady zaza. Namoaka visa amizay le office, efa namoaka visa le office a, de namena an'i Gaëtan le visa miaraka le billet ny office. Tsakaraka bizina amizay le raiky tato. Efa andeha le zaza tany amin'ny aéroport lasa de nalefany tamle zaza izay nazahoan'le visa-ny le patron-ny le sarin'le zaza iny le nipublieko iny, nalefany tamle zaza tao amin'ny mpiasany havan'ny patron-ny, de nasehon'le zaza iny hoe ty ny zaza fa hiditra Oman amin'ny lera ohatran'izao ty ny billet-ny efa voatapaka. Tsy neneky nefa le patron namoaka an'le visa taloha fa hoe ahoana zany nataony canceller an'le visa nefa izy ty namenareo olona hafa. De niantso an'le patron taty moa le Gaëtan hoe avereno za niantoka ny vola be sy ny rehetrarehetra satria ianao tara loatra niantoka an'le be sy ny rehetrarehetra fa alao le zaza. Tonga taloha amizay zany le patron taty nangala an'le zaza tany amin'ny aéroport. Elako tsiny zany satria tsika te hitady ny marina, le nitenenako hoe nandositra izy teo amin'ny aéroport satria tsy hita ny marina. Fa nandroany maraina ny marina vao hita, niantso anakahy le patron nitazona anazy, nanazava de nameko amin'ny bureau, resamby reo moa nifampiresaka, resamby tompon-tany satria efa tsisy idiran'ny zanatany intsony fa resamby reo tompon-tany no nifampiresaka. Nanazava le tompotany ohatran'le fanazavako anazy teo, de tsy naneky moa le tato amy bureau hoe ahoana ny zazako, cas exceptionnel zay zavatra zay, azo hoe danger, fa ahoana ny nazahoanao ny zazako tany amin'ny aéroport nandesanao an'le zazako, ohatra nefa billet visa aty amin'ny anarany bureau, ny anaran'olona hafa fa tsy amin'ny anaranao. De nazavainy amizay moa hoe ny zaho izy hiantoka an'le billet-ny sy ny rehetrarehetra am'le olona Gaita izay nangalako an'le zaza. Zay ny fanazavany ny le patron an'le zaza. De samby tsy maneko moa le ato moa, tsy maneko fa le ato ny lefitra, fa ny firesafandreo azy satria tsy maintsy miakatra fitsarana zay zavatra zay, satria efa nandeha ny fitoriana omaly maraina, efa nandeha ny plainte rehetrarehetra any amin'ny polisy sy ny fanjakana hoe nisy zazako nandositra ohatran'izao tany amin'ny aéroport. De mety reo samby reo tompotany zay no mifanaraka am'izay zavatra zay any, efa tsisy idirantsika ntsony. Fa eto zany a, efa hita izy a fa tsy nandositra fa avy amy problème ny zasiny le nany Madagasikara nandafo anazy tamin'olona hafa izay nanome visa talohany cancelena satria izy te tady an'le bizina, satria izy te tady an'le bizina. Or nefa raha tsy nanao publication koa ny agence a, tsy nahita ny marina hoe aiza ny zazany, satria le visa enjen'ny fanjakana tsy azo cancelena izy, fa tsy maintsy tratrany fine par mois izy amin'iny raha tsy hita iny zaza iny, satria tampon ny visany, tampon ny passeport nefa tafiditra ao Oman. Or nefa tafiditra ao Oman le zaza, tsy mahazo, tsy nahazo pataka, tsy hita, mampigadra ny patron koa am'izay zavatra zay. Le patron le tena tompony visa le nanapaka an'le billet. Zay ny fanazavako tsotsotra amin'ny momba an'le zaza, fa ny tambazotra e, mahay fiteny, mahay filazany iny moa efa tambazotra tsolana, satria za efa nanakalma anare rehetrarehetra any amin'ny page-ko hoe ny manaraka anako hoe mampita vaovao eto any a, raha misy ny vaovao azoko omena. Ka zay manko a, tsy erreur-ny le zaza fa erreur-n'le agence. Le zaza tsy nafantatra fa hoe nalafiny, ary izy nandefa sary am'le patron le taloha le nilan'le zaza, fa zao efa hita ny marina, fa mbola niakatra fitsarana moa reo. De resamby tompotany moa mahafantatra an'izay zavatra zay ny fandaminany, fa tsy maintsy ilaminao foana moa, fa resamby reo no mifandamina am'izay. Zay ny fanazavako ny avy aty amiko, fa ny filazany gauche droite indray a any, samy manana filazany moa ny tambazotra, fa ny aty amiko moa betsaka ny archive moa, fa resaka confidentiel anao tsy afaka andeha meo feon'olon-dehibe am'izay zavatra zay. Zay alana mazava soratra e. Non, tsisy fisoarana, fa Lucène efa manao pub amin'ny Facebook-ny a, amin'ny page-ny, tsy maintsy manambara ny vaovao hafa manaraka ndray, satria mandeha tokany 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 a, de tsy maintsy mampilaza ndray za hoe zany ny dingana, zany ny dingana. Blandine matory, lera fatoriana zao, efa mpamosavy mandeha alina io, divaraina tsy mampatory olona. Blandine matory zao io, lera mba matory. Zay zany ny fanazavana anazy a, roany ny client izay nitady azy. Ny client voalohany a, efa ny fitainy le ray hoe annulé le visa, or nefa efa namoaka visa. Non, tsy nahita an'izao atsika raha tsy nanao publication ny agence. Eritreretina re tsara hoe ohatrinona volana agence lany amin'ny billet-tsika miditra eto, ny visa sy ny rehetrarehetra. Tsy maintsy nanao pub zahay ahitana ny marina. Na manome tsona ianao na maninona, tsy olana, fa tsy maintsy manao pub zay. Raha tsy nanao pub za, tsy nahita ohatran'izao atsika hoe inona ny zavatra mitsanga, inona. Mba eritreretinareo tsara hoe ahoana ny fahorian'ny agence maty zaza raika. Mba eritreretinareo tsara hoe madoni amin'ny patron io tsy mahazo mpiasa raha tsy mikan. Eritreretinareo tsara hoe madoni an'io zaza io tsy mahazo patron, mpiasa, patron. Satria Madonia tsy maty, tsy ni-canceller Madoniany. De mba hainareo tsara hoe ohatrinona frais Madagasikara mandeha Oman, de olona hafa ndeha hiadana am'le zazany. Na ianareo amy place-ny, tsy mangirifiry vola miala. Miala tsiny koa fa tapatapaka le connexion. Tsy haiko na hoe misy mi-signal direct ko ty, tsy fantako. Fa zay filazanao a, tsy olana amiko zay, mazaka aho. Zavatra misy ny teneniko ao amin'ny page-ko sy ny compte-ko. Fa tsy zavatra tsisy andeha foronina. Na ny raha ny olana raha ny agence hein. Tsy niala maina io patron nangalana azy io sy ny agence any Madagasikara. Enga anie mba hilamina. Enga anie mba hilamina. Fa raha ny resaka nataon'ny patron nitazona ny zaza io am'izao io a, na ny tongotrany angamba mandeha amin'ny lohany, lohany mandeha amin'ny tongotrany. Tsy azonao atao zay zavatra zay, visa amin'ny anaran'olona hafa andeha ampiasainao amin'ny mpiasanao. Tsy azonao atao zay, tsy azonao atao. Eka misy mi-signal izy tapatapaka, tsy fantako. Misy mi-signal izy de tapatapaka. Ka tsy maintsy ko, tsy maintsy manao an'ireny atsika foza drakaka sy ny rehetrarehetra mandra-pa ahitana ny marina. Zao ny hita ny marina. Zao ny hita ny marina atsika zao io. Fa tsy ny eny lakolosy tokana. Zay ny problème satria raha vao tsy cancellé iny a, manefa 30 rial par mois ny patron ny zaza io mandra-pa cancellena an'iny visa-ny iny a. Mbola vola koa nefa zay zavatra zay a, cancellena an'io ary iny tsy vao cancellena satria zaza io to eto Oman fa bloc no azony atao an'iny zaza iny, bloc. Nefa reo efa nanaraka tany amin'ny aéroport, efa hita hoe ino nangalaka anazy. Zay na tonga andreo tonga de efa nitory tamin'ny maly maraina. Nametraka fitoriana tamin'ny ambaratonga satria hoe nisy nangala io zaza io tany. Moramora aminareo doko ny taratasin'olona ry ampiasainareo e. Moramora aminareo e. Patron eo foana fa ny agence izay nandefa anazy nandefa sary tam'le le zaza le miasa, zaza nandefa tamin'ny patron. De patron ty moa tsy inona ndraiky, ah zazako ty ozy izy ko. Zay nataony tanatin'ny eritreritra. Hoe zazako ty fa ndeha alaiko any amin'ny aéroport. Ka zay moa koa, za tsy maintsy manazava. Zavatra misy no teneniko. Ary zavatra nanako archive daholo reo miresaka zany, za mi-enregistre fa tsy haindreo zany. Za mi-enregistre tsy haindreo zany. Satria zay ny kapoakan'ny lycéenne. Fa enga anie hoa, fa zay nataoko hoe ho antsika koa, atsika miasa aty, raha misy koa ny patron mitady zaza direct amin'ny fianakaviananareo, fadio de fadio mampiasa zaza direct patron. Aleo zaza miditra amin'ny agence. Tsisy mpiaro ny zaza direct patron. Na mahazo karama, na tsy mihinan-kanina, na tsisy nininona, tsy miresaka asa, tsisy mpiaro le zaza. Tsisy mpiaro. E, tsy maintsy atao fozako. Satria tsy nahita atsika, tsy nahita ny marina. Hoe inona nampandositra anazy any, tsy maintsy fozana angitikitika. Tsy maintsy any le fiteny. Hoe foza mangitikitika ko. Satria inona ny andehanana aty inona? Vao tonga de efa amin'ny aéroport tsy hita popoka. Fa raha ny hay teo amin'ny aéroport hoe direct izy hoe nisy nangala tany amin'ny patron ohatran'izao ohatran'izao. Tsisy mipiba foza, tsisy mipibapiba foza zany atsika. Tsisy mipiba drakaka. Za za gabe aza mpiteneninao tsara eto eto za, fa akaizako miteny tsara za miteny anao zany, akaizako karaha tsy natao karaha iny, tsy hitany marina zo ianareo a. Zay ny avy aty amiko, ny fanazavako a, avy aty amiko a, zay zavatra zay, fa mbola andeha hamonjy service ah io. Zay ny fanazavako roa tota le zaza anakiroa, patron roa ny visa-ny a, ray efa ni-cancellé a. Le ray, le agence ato amizay mila business le billet lafo be zany a. Nieritreretin'le patron taloha hoe izy le agence le any Madagascar, le Gaïta nanefa le billet le zaza, de hoe le billet, volany billet averina any aminy, de ato agence tato amizay ny bloqueny nataony amizay le zaza tsy lasa, tsy tonona le firenena ray aho, fa hoe tavela tao le zaza. Zay ny fanazavany anazy hoe tavela ao le zaza, fa mbola hitsakaraka ora nefa le zaza alefa ty Oman. Za edy alanareo amy fozafozanareo zay ry lahy jinjiny foza ndraiky drakaka ato zare zanaka. Andeha service aloha zaho. Zay ny fanazavako anazy, zay tsy naharaka any ambonimbony any misy foza ndraiky drakaka, crevette tsisy, fa crevette manko mitsinjotsinjona. Ay Jesosy, zay zany ny fanazavantsika anazy e. Averinako indray mandeha hoe amaranako azy a, roa zany a ny patron mirany zaza. Nisy patron ray izy taloha nangala, nisy patron ray izy nangala de namoaka visa, fa namoaka visa le patron ray a, taritaraiky le fahandranan'le billet sy ny rehetrarehetra tany amitsika tam'le resaka agence-ny a, de ni-cancellena ty visa ty. Le agence tato amizay koa name le agence hafa le aty a, de namoaka visa, namoaka billet or nefa le zaza amizay tsy nipasseny am'le agence namoaka billet sy visa-ny a, fa nipasseny am'le agence le business ata, le zaza business tany direct patron naseny nangala anazy tany amin'ny aéroport. Ino ny zazanao le zaza ato, mbola ato ry vocalany ato a, mbola ato ry vocalan'le zaza raha manamafy zany hoe za nalafony Gaïta tamin'ny patron hafa. Raso mbola ato vocalany ato a, raso vetivetika vetivetika ijerevako anazy. Izy nagniraka publier sary tao fa very olo tao fika izy. Zao maza ambarako anao. Gaia nagnandefa zafy tagny. Izy nandafo za tamin'ny patron. Za tsy mahay olo hafa koa tsy raha izy nandafo za. Zay olo nitsena zaho, nalaka zaho, nandeha amin'ny patron fô za nimoaly mbola tsy nimboanjare niasa. Zay eninareo tsara zany feony zaza io e, za nalafony Gae tamin'ny patron hafa, de iny patron iny nangalanaka teo amin'ny aéroport. Zay ny fanazavana e, diditsika tsy ho lany fa service avant tout. Amin'ny manaraka indray mitafatafa eto raha misy ny vaovao azo apita, raha misy ny vaovao azontsika apita, fa mivalona hatreo zany ny foza sy ny drakaka, fa ny agence ny tena tsy nanjary nandafo anazy tamin'olona hafa tato amizay seka hiala maina ohatra ny mpamositra alika zany le fiheverany tato, nefa tsy hainy lalàna mipetraka sy didy mbola mijadona amin'ity tanàna ty eto. Na zay ara hoe re tsy te hozatra, fa raha te hiozatra reo a, problème be ho an'olona izay nangalana io zaza io, fa engane mba hilamina satria reo tompon-tany mahay mifandamina an'izay zavatra zay, fa isika ihany somary oa amin'ny tambazotra ato, efa mahazatra antsika moa le oa amin'ny tambazotra ato, fa efa tsy atao mataitra intsony zay zavatra zay, fa engane samy mba hitany soa ahitany rariny tsika. Fa ialako tsiny ny pibany sary iny a, fa raha tsy natao an'iny tsy hitatsika ny marina hanatra koa. Ho an'ny zaza izay mbola ho avy. Dia mbola mananatra mafy koa aho hoe. Fovaty, ah za tsy maintsy miteny ka ninoninona mitotona ela isaina tsy maintsy miteny foana. Ny aty ny marina aty amiko no lazaiko fa tsy amorona aho. Dia fadio aho ny manome direct patron zaza. Fa zay mahatonga an'le problème amintsika aty an, le zaza tsisy mpiaro. Tsisy mpiaro le zaza, tsisy mpiaro satria zaza direct patron. N'inon'inona zavatra mahazo anazy any patron no tompon'andraikitra sy ny retraretra. Tsisy mpiaro. Eka ka le nitsena taloha zany tonga taloha. Le raiky nandafosana anazy zany tonga taloha, ny agence zany taratara kely nangalana azy, le chauffeur ny rainy zany zany taratara le nangalana azy fa le zaza to le patron le nangala taloha zany iny no tonga taloha. Ka tsy hita i Cécile raha tsy natao foza sy drakaka ko. Koropaka daholo ny foza sy ny drakaka efa avy eo. Za ialanareo amin'ny foza ndraiky drakaka anareo. Ah, zay zany Tsy azoko tsara asa lokany. Ka ny agence nandefa anazy zay ko. Any amin'ny agence nandefa anazy ianao niteny fa efa izy notononiko teo iny ary iny ny feon'le zaza hoe izy nandafo anazy. Any ianao no miteny an'izay zavatra zay. Manaova koa publication ohatra ataon'i Lisaine hoa fa aza misitrika amin'ny compte fake. Aza miwatawata. Mivandravandra ohatran'le ataoko zao koa mivandravandra. Hoe ino ny ataonao mba hitan'olona. Fa misy ny hevitra ny olona azo raisina tsara. Misy olona manome lesona tsara azo raisina. Fa tsy atao hoe, raha za alokany an, olona mitenenako any amin'ny Facebook tsy ataoko hoe fankalaina anakahy. Fa fitiavana anakahy zay zavatra zay. N'inon'inona commentaire zay ataonareo aho fitiavana anakahy zay de misy lesona azoko raisina am'zay zavatra zay. Hoe ty atao an, ty atao an, ty ny tsy mety an, ty ny mety. Lesona raisina fa tsy atao hoe fankalaina ny olona ny tena fa ny compte fake kosa sy ny retraretra efa zatra efa zatra efa zatra amin'ny compte fake sy ny retraretra efa zatra fa ataovy anatin'ny saina hoe matoa Lucien mipiba arsiva efa mipetraka ato arsiva efa betsaka ato matoa mipiba Fa raha tsy manana archive Lucien tsy miditra am compte-ny zany, tsy miditra jamais, sariko ihany ny mi-publier-ko ze manintsy manomboka maraina jusqu'à nitsofotra eo, za ihany mitsinjaka am compte-ko ao za ihany, fa tsy mi-pub, fa matoa aho mi-pub, zahoako alalana zay zavatra zay ary ananako porofo an, hi-publier-ko an'izay zavatra zay. Za eranao foza ty e. Gabrina foza za ialao e. ايوه ايوه لوشن داخل طريق لا انت خبر الساعه 12 لا داخل طريق ان شاء الله طبعا. Ok zay. Ok zay fa ndeha hiasa alokany. Tsy maintsy karaha reny ataon'ilay zay andeha mipiba antsika ko. Asiana sira, asiana tongolo, asiana raviny, asiana sakay jusqu'à izy lasa ro mazava. Ro mazava izy jiaby tsy maintsy mihinana izy koa fa asiana ro mazava zay. Ay, mama. Ok, zay alokany fa andeha za. Andeha za fa.